Fa fifanana bolina lavalava izay andry ny farana androany teny anosizato.mp4 kosa ny fifanana antsoina hoe tournoi firaisankina izany izay nokarakarain'ny fikambanana Tamia ireo ekipa any veo anivon'ny boriboritany fahaefatra moa no finandray anjara tamin'izay fifanana izay ka indro menanao ireo vokatra tamin'izany. Nifarana androany teny amin'ny kianjana anosizato ny andihany fahatelo amin'ny tournoi firaisankina izay nokarakarain'ny fikambanana Tamia natao indrindra izao fananana izao mba hitaizana ireo tanora eny amin'ny faritra fahaefatra iny hoy ny CT Rapera. Androany tsika no nanohana ny mpanao baolina lavalava zany na mpitia fanatanjahantena rehetrarehetra mihitsiny zany fa efa matetika sika nefa manohana an'ireny mpanao fanatanjahantena rehetrarehetra reny. Nanohana ny ety amin'ny quatrième arrondissement no mazava ho azy satria olona ety amin'ny quatrième arrondissement ka tsy afaka miala amin'ny zareo fa dia tsy misy miara-misala amin'zareo a rehefa misy zava-didadiavan'zareo a. Manao hoana ny fahitanao ny atao hoe ho avy ny taranja baolina lavalava zay raha ty amin'ny faritra farisana fahaefatra zany raha nyfarisihany ro tanora miroborobo fatratra ary azoko lazaina misy hoe tsy anadiso fanantenana zany ny mpikarakara zany io baolina lavalava io rehefa kelikely eo karaha misy zany ny fahaizamanao sy ny finiavany zay olona dirizan anatsara ny tira raha ty satria za zany mieritreritra hoe misy fotoana zany tokony hoe hoatsaraina bebe kokoa noho izao zany ty taranja baolina lavalava ty satria arieso hoe kely lalao anankiray zay tena tiny mpakafy fanatanjahantena ty ambalavahoaka ka mila fanatsarana kelikely fa rehefa mila fanatsarana kelikely dia mila olona mahay ny tena taranja ty zany izay efa miroborobo hoentika anatsarana anazy bebe koa zany ka mino fa tsaratsara kokoa noho izao rehefa kelikely io. Ino moa zany ny tena hoe fanohanana entinao ho an'ireo tanora io? Ny fanohanana hoentiko zao dia ara-materialy aloha efa iraha mahita fa dia efa nitondra n'izany ombenombeny a ary amin'izao fotoana amin'izao koa dia rehefa misy ny fehtsoana dia manatitra ny zavatra zay ilaina zany ety tony omby tonyny trofea dia tsy afaka misaraka amin'zareo reo mba himotivena anazy zany ho any amin'nytsaratsara koa sy mendimendika koa. Filevana efatra amby roapolo no nandray anjara tamin'n'ity fananana ity izay efa nanomboka tamin'ny taona roamby folo sy roa arivo ka androany vao nitaterahana ny lalao famaranana. Omby mifaha no natolotry ny setera bera iadiana tamin'n'ity lalao famaranana ity ka isan'ny lalao goavana nandrasan'ny maro tamin'izany dia ny fionana teo amin'ny izadisety sy ny matadorea. Nanambara moa ny mpikarakara fa dia hotoizana hatrany ity fananana tournoi firaisankina ho an'ny firaisana afa efatra ity.